ataontsika any amin'le vahaolana ihany récupération aiza zany ina zany tokony vahaolana ho raisina satria resaka an'izay vahaolana izay tsika am'izao indrindra fa eo amin'ny resaka fananantany resahantsika zany sy votoatiny tijony resaka ity aiza zay tokony vahaolana iraisina izay aiza hoe ifotony zay ry amin'le raha resaka fananantany zany ny fananantany zany tokony tsy anao tokony anao amin'le fitenenina hoe vision systémique tsy resaka tany fotsiny no resahana fa fomba fitondrana ny firenena amin'ny akapobeany raha nyresaka an'le teo zao lasa ny resaka éducation tsy afaka hitatanao amin'ny service foncier anao raha tsy manana niveau reo olonao nefa rehefa tonga ao a kely le karama dia misy frustration ohatrohatran'izay koa ny any amin'ny fitsarana tsy mifanaraka amin'le le nanabiazana hoe ianareo ny rehefa mahay dia ho tafity nareo tongany anao ty karanty ve no atafita dia any amin'le système éducatif mihitsy hoe ho volavolaina afaka amorona ihany koa fa tsy voatery ho mpiasa-panjakana any amin'ny resaka karama ihany koa tokony ho jerena any amin'ny fampiasana ny tany hiteraka tombontsoa any amin'ny aksehana crédit any amin'ny atsika ny crédit zany raha maka taux d'intérêt 3% mensuel 36% ahoana moa fomba indramanao vola afahanao mividitrana zany rehetrarehetra zany zany tsy fananantany irery fa ny fananantany multidisciplinaire le sady transversal dia tokony tenenitenenina teo mitsy hoe politika ato dia politika ary fa misy an'izay antsoina hoe fikaonan-doha dia fijerenan'izay d'une manière systémique zany no tokony atao zany hoe raha ohatra tsika andeha amina toerana anankiray aloha dia faritany hoe waiza satria raha mivoaka ny trano tsy mazava hoe waiza tsy tafavoaka mivaravarana mihitsy ianao tsy fantatra hoe waiza dikan'izay zany raha eo mifananantany efa niteneniko teo ilay satria zay mifanontanianao fa manjary lasa lavitra be ny resaka hoe inona zany no tokony atao efa nisy ny dingana natao fa ny tena tokony atao anaovana débat zany débat de fond dia ny hoe ny misy an'io atsotsika hoe dualité de preuve le dualité de preuve zay dia hoe misy ny administration mpamboaka proof tsy afaka amin'izany na ny commune na amin'le certificat foncier na amin'ny domaine zany dia avy eo nefany tsy afaka mamindra n'le proof le administration fa le olona tsy maintsy mibaiko hoe tia ny acte de vente testament zay vao reo zany no anisan'ny io ny fongezabe zay efa ny anticiper ny frantsay zay nametraka ny système io ao anatin'ny déclaration universelle des droits de l'homme moa frantsay io dia hoe tsy zay le izy fa tokony aferany samy citoyen tsy mamery ny asan'ny administration mihitsy io raha ohatra ka dinihana lala raha tena mahaolana dia tokony any amin'le fototry ny olana zany zay koa tokony ho jerena zany ambany dia ambany ao amin'le fari-piainana mila jerena araka miteny namana erika hoe systémique le problème mila jerena miaraka izay zavatra zay ny tany zay dia manana proof fa misy olona be deaibe tsy ilaina fiofanana raha teknika betsaka zany fa rehefa anazy io tany io ary mazava ny lalam-bokatra amoany vokatra eo manaraka teknika fotsiny ary mikaroka traizatraiza ny tany an'le teknika fa tsy ohatra ny ataon'ny projet hoe mitady vola ho faniny isaky ny andany vola any zany ny problème any zany dimension lesaka foncier mafiso lay fantarana aloha le accès zany satria mitombo mimponina dia amafiso ilay fananana tany ohatra ray zany voaresaka anatin'ny lettre politique foncier les droits secondaires farazavaina tsotsotra le izy dia fanamafisana orona betsabetsika aty andrenivohitra tompotany fa ty anamafy zany ny teneniny namako rehetra teo zany mikasika hoe vision systémique moa zany ny filazany erika azy teo dia atao vision citoyenne koa zany mba ho takatry ny olona sarababem-bahoaka zany hoe fahazahoakan'le systémique dia sady intersectoriel zany ao daholo zany ny secteur rehetrarehetra no inclusive araka le voalaza teo hoe aza tosom-botanana ny fiarahamonim-pirenena rehefa mba miezaka no matianina ny fiarahamonim-pirenena malagasy amin'izao fotoana zao ary fiarahamonim-pirenena tena izy fa tsy le mivadibadika lasa ry rehefa aveo na lasa ry zany iny zany anisan'ny mampalahelo faute morale reny aminay amin'ny akapobeany dia